Miarahaba antsika rehetra rehetra hanao an'ity vidéo kely ity aho androany satria tena nisy zavatra ni-choquer anah henoko tato ato satria mivoaka tsy ankijanona ny volamena ao Madagasikara ary tsika rehetra rehetra veriverezin zareo amin'ny resaka tsisy dikany à gauche à droite hoe leader leader africain de l'année hono i Andry Rajoelina, leader de quoi? Leader africain nefa ny ny volamenanao mivoaka tsy ankijanona eo amin'ny eo amin'ny aéroport ataon'olona any anaty lava-body. Miala tsiny aho fa teneniko mihitsy ilay izy, atao ohatran'ny suppositoire zany le le volamena anaovan'zareo anazy a, de un kilo isan'olona no mivoaka. De zany zavatra izany normalement tokony ho hita, zany zavatra zany normalement tokony ho heno raha ohatra ka mandalo eo amin'ny scanner eo Ivato fa maninona no tsisy mahita. Fa maninona tsisy mahita? Satria miesona daholo ny garde. Raha ohatra zany an, tena manao ny asany ity filoham-pirenena milaza ho leader, leader africain ity, dia tokony ahalala ny renseignement rehetra rehetra ohatran'izao renseignement azonay izao hoe volamena mivoaka ao Ivato isan'andro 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 olona 30 ka hatramin'ny 40 anatina groupe de touristes sri lankais, Malaisie, indien, zareo avy any amin'ny toerana avy amin'iny Moyen Orient, ah non tsy Moyen Orient, avy amin'iny oriental iny. Mandeha aty à Madagasikara maka séjour un mois izy nefa mijanona trois quatre jours une semaine fotsiny an de avy eo izy lasa. Tsisy tourisme ataon'zareo zany fa sesefana fotsiny ny tsinainy an de mivoaka izy mamoaka an'le izy. Any à Brésil sy any à any à Venezuela sy any Mexique an zany ny fomba famoahan'zareo rongony. Ohatran'izany atao izany dia izay fomba famoahana rongony, rongony cocaïne moa izany an, izay indray izany ny ampiasaina ao Madagasikara amin'izao. Ny antony anaovako an'izao vidéo izao tsy hoe tsy hoe za akory andeha hisava an'ilay olona an, fa za izany te hiteny aminareo fotsiny hoe ireo olona nomena prime teo Ivato ireo, nomena prime izany izy satria matory mitsangana, nomena prime ve izany satria hoe miray tsikombakomba amin'ireo olona ampandalovina ireo satria izany olona be dia be miditra eo izany tokony ho hita, izany olona be dia be miditra eo izany tokony ho fantatra ary tokony hisy zavatra hampieritreritra ihany ilay izy hoe olona miala avy any Sri Lanka izy ohatra dia mandeha ao Madagasikara, dia avy ao Madagasikara izy an, tsy mandray vol mandeha any Sri Lanka miverina fa mandeha vol direction Dubaï. Dia inona ilay alehany avy ao Madagasikara mandeha any Dubaï fa tsy avy any Sri Lanka izy an, na avy any Malaisie izy an, na avy any Indonésie izy an, na avy any Inde izy dia tonga dia direct mandeha Dubaï. Fa manina mbola mila mandalo aty Madagasikara aloha satria maka an'ilay volamena. Dia mivoaka ohatran'izay ilay volamenantsika ao an, nefa ilay filohantsika milaza fa leader, leader de quoi? Leader de inona? Zao zao dia nasaina nanao photo photo de profil hoe ataovy eo ilay za mitondra le le za mitondra an'ilay trophée iny. Izay hitan'izao tontolo izao hoe za no dondrona indrindra eto an-tany. Zany ny zavatra ataony Andry Rajoelina. Ary iza ozy izy nareo zay zany tena miteny a, firaisana tsikombakomba io, tsy misy an'izany hoe tsy mahita zany eo fa efa misy baiko ao hoe avelao le olona hivoaka. Satria nahoana? Ny fandehany ao Ivato ao dia ohatr'izao, misy pafy, ny pafy an, ny polisy, police de l'air et des frontières, mi-surveiller ny frontière, reo no mandray ny olona voalohany indrindra hoe misy visa ve ianao, ara-dalàna ve ny passeport-nao sy ny retraretra rehefa hivoaka ianao sy rehefa hiditra. Misy ny douane ary misy ny amarante, ny douane mijery hoe inona ny zavatra déclarer-nao, ara-dalàna ve ny devise hoentinao sa tsia. Ny ny amarante moa izany izao efa niova ny anarany an, non amarante ny anarany amin'izao an, miandraikitra ny ae ny sécurité aéroportuaire, privé ny tompon'io, iza ny tompon'io? Ravatomanga, Ravatomanga ny tompon'io amarante io an, ary Io Amarante io an no mpiasan'ny Amarante no mijery an'le tapis misy entana iny, le scanner zany an, mandalo eo ny entana, de misy an'le portique iny an, de mandalo eo ny olona. Za miteny aminareo fa zay rehefa mandalo amin'le portique an, na de io bracelet keliko io ary tsy ampy firy grama io de maneno, satria le izy tsy afaka asoriko, de tsy maninona ataon'zareo eo amin'le Détecteur de métaux iny an, dia hitany hoe io ilay izy maneno. Na ohatra ianao manao kiraro an, manao kiraro ianao ka misy misy vy ohatra hoe botte na ilay kiraro misy vy ireny ny ny anaovanao dia maneno. Dia tsy maintsy asorina ilay kiraro dia alefa atsy amin'ny scanner atsy. Fa ilay olona izany an mandeha eo an, dia mety efa fantatr'iretsy ve? Tsy mba mampieritreritra an'ilay ao amin'ny police de l'air et des frontières ve? Hoe maninona ireto olona ireto groupe de touristes mody miaraka izy mety tsy miaraka izy an, miditra avy ao avy any amin'ny taniny izy mankaty à Madagasikara dia maka visa iray volana izy an, nefany izy roa andro telo andro efatra andro mijanona eo an, dia avy eo izy dia mandeha hoe any Dubaï. Dia ohatr'izay foana ilay circuit dia miverina indroa intelo eo zareo ao anatin'ny iray volana. Dia avy eo volamena antsika mivoaka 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 rehefa tonga eo a Dubaï déclarer volamena avy any Madagasikara, déclarer volamena avy any Madagasikara, déclarer volamena avy any Madagasikara. Henoko hatramin'ny hoe ahoana ny fomba famoahana an'ireo volamena ireo. Alefan'ny zareo ohatran'ny suppositoire any amin'ny lavaka fivoahana. Dia rehefa avy eo an, rehefa tonga any zareo an, dia milingilingy izy, misaotisaoty dia mivoaka ilay izy, tsy haiko izay fomba anaovana azy na mihina laxatif izy dia mivoaka ilay izy an, dia déclarer-ny soamatsara eo amin'ny douane ao à Dubaï. Fa aty amintsika ilay izy mivoaka an-tsokosoko. Dia 30 kilos, 40 kilos isan'andro ohatr'izany ihany. Fa maninona izany no tsy déclarer-na ilay izy? Satria aleon'zareo mandoa vola any amin'ilay mpitondra. Any amin'ny mpitondra antsika zareo no mandoa vola, any amin'ilay mpitondra antsika ry zareo an no mandoa écolage an, dia tsika malagasy an, vavaka fitera hoe tsisy tsisy taxe miditra ilay volamena, mivoaka an-tsokosoko ny volamena, ireo olona ireo an tsisy voasakana. Dia mody omena, mody omena prime ry mpiasan'ny aéroport vendrana, miesona na miray tsikombakomba tsy mahita an'izany zavatra izany. Ka zao zany dia efa hitanareo hoe iza le mamoaka an'le izy, dia efa araho maso hoe iza ny groupe, groupe na Sri Lankais, groupe na Indonésien, groupe na olona avy any Inde, avy any Malaisie. Tonga eo, isan-karazany, mody hoe hanao touriste dia rehefa mivoaka izy dia jereo tsara fa Dubaï ny direction-ny fa tsy mandeha mody any aminy. Pourquoi? Etsy andanin'izay, eny any Morondava ihany koa dia nisy volamena tratra 80 kilao, 80 kilos. Tsy henontsika nivoaka gazety mihitsy izany satria nahoana? Misy olona nanao intervention mba tsy hampivoaka an'le resaka satria olona akaiky an'i Andry Rajoelina no namoaka an'le volamena. Ary olona miara-miasa amin'i Andry Rajoelina dia tsy iza fa le Sri Lankais any Dubaï ihany koa izy atao hoe iza moa ity? Tessasy iza le anarany indray fa le anarana tena anarana tsy hay tononina. Amrosiden, zany ny anaran'ilay olona tratra namoaka volamena tany Morondava, 80 kilos, dia i Augustin Ndremananoro no mandeha manao manao intervention tsy hampivoaka an'ilay resaka sy hamoahana an'ilay volamena tao. Nefa anie volamena tsy ny declarena tsy ny atao amin'izao anie ny volamena ny mamoaka volamena ange reto tsy hoe interdit e fa le mamoaka an'le izy antsokosoko no tsy azo atao fa manina raha declarena le volamena de declarena hoe zao kilo de mandoa an'le hetra tokony aloa ianao fa maninona no avoaka antsokosoko le izy zay no tsy azoko mihitsy de ry zareo Voilà. Dia ry zareo miray tsikombakomba amin'ny mpitondra dia alefa. Aleon'ny zareo mandoa vola any amin'ny mpitondra toy izay handoa vola amin'ny kitapobolam-panjakana. Io zao misy miteny hoe fa ohatr'izany koa ny famoahana safira sy rubis satria tsy te handoa an'le hetra. Mamoaka safira sy rubis zany anie tsy interdit e, fa mila avoakanao ara-dalàna le izy. Rehefa mivoaka ara-dalàna le izy an, dia miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana ara-dalàna ahafahana manodina ny firenena ara-dalàna. Fa alefa any mpitondra le izy, alefa tsokosoko, alefa kolikoly à gauche droite le izy dia zao miesona daholo ny retraretra, voaka aman-taonina, 40 tonnes isam-bolana no mivoaka vao Madagasikara, nefa tsika mieritreritra hoe Madagasikara mahantra, Madagasikara tsisy nininona, Madagasikara zao dia zao dia zao dia zao. Ka dia miandry tsika zany hoe iza no tratran'ny zareo ao fa raha tsy mahatratra izy an dia miray tsikombakomba arak'izay teneniko izay hoe Ravatomanga ny tompon'ny Amarante izay misava ny olona ao ka raha ohatra ka tsy maza tsy tsy mahatratra ry zareo an dikan'izay izy an miray tsikombakomba zay fotsiny dia anjaranareo ny mieritreritra koa rehefa mahita olona be dia be avy any Sri Lanka avy any Indonésie avy any Malaisie mandeha eo an Dia gaga ianao hoe direction Dubaï hono ny ny direction-ny fa tsy mandeha mody any aminazy na andeha direct avy any aminazy izy an, handalo ao Madagasikara. Tsy normal ange zany e! Dia avy eo le Andry Rajoelina hoe zahako ny champion, champion de quoi? Champion de corruption.